Hadisoako ve? Hadisoako ve? Tantara nosoratan'i Olda, holalaovin'i Ravokininina. Olda. Ary i Santatry ny Aina, nandrindra sy nanatontosa, nantenaina. Neny a, eo ange aloha ianao e! Fa ahoana e? Mipetraha mihitsy aloha izany malalako izany e! Ie ndre fa hipetraka aho e, fa misy inona? Ah, tsy izany ho'a ry Neny fa zao ah. Henonao tsara angamba ny tsy fandriampahalemana any atsimo a. Ie, henoko io ka. Dia andefa solontena any izany ny miaramila e. Ny avy ety amintsika? Eny ho'a. Ka anisan'izany aho, tsy maintsy mandeha. Orinjato a! Andeha ho any hoe ianao o? Dia ahoana? Za ange efa miandry andro sisa e! Ka na miandry andro aza ianao fantatrao tsara ny maha miaramila anah ry Anta a! Baiko miaramila ka tsy maintsy mandeha aho e! Fa ahoana angaha tsy azo mba iangaviana hajanona ianao mba ianao mijanona aloha soloina olona hafa e! Hum! Moramora aminao tokoa le izy ry Anta a! Tadidio tsara fa mbola tsy niteny akory ianao dia efa izaho niteny voalohany tany amin'ny lehibe saingy tsy mety izy e! Ary le izy koa no tena mampalahelo mantsy de maharitra 3 volana eo eo zany no fandriampahalemana any. De oviana hono ianao ny hanainga e? Ka raha ny tena marina zany de efa tsy ela tsony e! Miandry andro sisa fa nasain'ny lehibe hiomana fotsiny. Hay! Mampalahelo indray izany ko! Dia tsy hanatrika ny fiterahako akory izany ianao. Ee, atao ahoana e? Izay no mampiasam-panjakana ny tena sady miaramila iankinan'ny aim-bahoaka ry Anta. Ka i Dada sy Neninao anie mbola eo e! Ataoko angamba fa tsy olana mihitsy ny miankina amin'izany. Ka tsy hasolo anao ange Dada sy Neny e! Eny e, fantatro fa tsy hisolo ahy izy saingy tsy maintsy aloha. Eny e, atao ahoana fa miomana izany dia karakaraina ny entanao e! Eny e, merci chérie a! Zay fa courage fotsiny izany vadiko izany e! Zay fa aleo aloha andeha hamonjy asa vetivety a! Eny ary e! Hum! Tena mampalahelo anah mieritreritra an'i Anta. Eny e! Na izaho koa aza anie malahelo satria tsy mba hitan'le miaina menaky ny aiko tonga eto an-tany akory aho dia tsy maintsy mandeha. Izay tokoa no maha baiko miaramila tsy maintsy tanterahana tsinona ka. Tao lasa manjombona mihitsy ny androm-piainana efa mianaka kely ato an-trano. Aiza moa ka dia andeha tampotampoka eo. Le fiainanay efa mianaka kely feno hirahira sy kalokalo isan'andro dia lasa toa ohatry ny famihinana mangina sisa. Eh, andeha tokoa moa izany. Andeha tsy fantatra na hody velona na sanatria dia ho taraiky ihany. Izay ihany ilay maharatsy an'itony asa miaramila itony an. I Anto ô! Ahoana izay e? Izay tokoa ny hoe asa miaramila ry Anta. Tsy maintsy mandeha izao hono izay. Ahoana hoe e? Zaniko. Zao? Za mihitsy ary nandrasana tonga tao am-piasana dia hoe mandehana miverina maka ny barda rehetra rehetra. Andriamanitro o. Mahaza malahelo izany malalako izany e. Tsy maintsy miampita vaovao aty amin-dry foana aho e. Azon-dry? Eny e, dia mba na izany ary mailomailo ihany fa aza dia matoky tena a. Eny ho'a, ary aza mitaintaina izany moa e, lehilahy ange ny vadinao e. Ka lehilahy fa ny tampoka ange tsy maha lehilahy izany e. Marina izany Siri a. Ah, zay e, mahereza zany havako zany. Eny e, ianao koa. Aza manahy fa tsy adinonay ny mitondra am-bavaka anao isan'andro e. Mba ho arovan'Andriamanitra ianao any ho tafody velona soamatsara. Eny ary, dia mampamangy amin'izy mianadahy isany avy fa izy moa any am-pianarana ka. Zay? Eny re e. Ie tsoroko zany malalako zany. Tena mitebiteby andro aman'alina zany sady malahelo. Anahoana re ny dian'i Njato any e? Arovy izy Andriamanitra mba ho tafaverina soamatsara. Tena manahy aho mantsy fa ady ny aleha any, hifanandrina amin'olon-dratsy. Ka raha sanatria moa lavin'izy ireo any dia manahoana ny fiainanay efa mianaka kely? Za ty efa akaiky dia akaiky ny andro. Hmm. Aleo aloha hatory fa reraka be aho zany ka. Tonga soamatsara ihany ty marina, tena reraka mihitsy aho zany. Aleo aloha hiantso telefaonina any Anta aho. Allô? Allô, manahoana ianao? Salama ka! Tonga soamatsara ihany zay e! Tsara izany. Dia oviana ny hanainga? Ah, efa andeha hamonjy ny toerana mihitsy amin'izao ka! Zany e. Efa teraka ve ianao sa ahoana? Mbola ka, fa tena efa akaiky an! Zany an! Tongava soa rahavako a! Eny e! Zay fa lasa zay e! Eny ary e, tongava soa koa ianao dia enga anie ho tahian'Andriamanitra e! Misaotra e! Veloma amin'izy mianadahy any e! Ie, veloma ianao. Aleo aloha andeha ho any amin'i Neny fa mbola tsy fantatry Neny akory anie izao zava-misy izao e. Efa maraina ihany koa ity ny andro, izy dahy efa lasa nianatra. Ody ry Neny a! Tonga dia midira! Dray! Ary nareo zany anie mbola mandehandeha foana nefa jereo ty voatavo be efa mibontsina mihitsy e! Tsy maintsy manatanja-batana re ry Neny a! Marina mihitsy zany ka tsy maintsy manatanja-batana ary zao mihitsy zay vao tena manatanjaka. E tamin'ny fahatanorana tsy nanao gym ka zao zay efa hoe hanatanjaka. Ka vaovao aloha e, mipetrapetraha. Misy mihitsy ny vaovao ry Neny a! Ah, ahoana? Lasa anie i Njato e! Inona? Namita iraka any atsimo izy, any amin'ny faritra atsimo. Dy! Zone rouge anie zany! Eny ho ahy e! Ohatry. Lasa omaly izy, omaly tolakandro. Fa angaha dia efa tsy azo natao mihitsy nijanona olona bevoka be anie ianao ry Anta e! Baiko miaramila hono ry dada sy neny a! Eh, tsy omena tsiny kinareo angaha tsy mba miaramila Rabeza malala hoe baiko miaramila! Ha! Ka mba tokony haka permission ihany Ravao a! Olona efa hiteraka ohatran'izao ve mbola ilaozana? Ka mbola Za koa aza mba niteny anazy e nefa tsy afa-manoatra hono e! Eh, eh, tsy afa-manoatra izy fa tsy omena tsiny indray. Fa ahoana? Marary aho neny a! Tonga dia angalao taxi Ravao a! Tonga dia angalao taxi! Haingana! Ndray, andraso aloha, ndray! Izay mihitsy le zava-doza zay mikoropaka ohatran'izao. Ndray, andraso aloha tonga dia mivoana aho dia antsoy ny taxi. Haingana re ianao e! Dia ny entana any an-trano koa. Eh, dia andraso zaho any an-trano sa ny irako olona. Haingana ianao fa aza mihodinkodina ohatran'ny tandrimo eo. Teraka ity mara. Teraka soamatsara ihany an. Vavy kely. Hmm, mahafinaritra aloha e. Mba nampian'Andriamanitra dia tsy nisy olana. Efa herinandro nefa izay nandehanan-jato. Tao an-droa andro taorianan'ny nandehanana dia izao teraka izao. Eny e, tsy ary niantso izy izao efa elaela izay an. Ity zaza ity efa mihalehibe kely ihany. Asa manahoana re izy izay e? Mitebiteby isan'andro aho, saingy tsy afa-manoatra e. Tsy maintsy manamboatra saina fa sao sanatria dia hahita loza eo. Neny ô! Ahoana ry Sedra? Efa mba niantso angaha dada Neny sa dia mbola niantso mihitsy izy? Eh, tsy mbola niantso ange izy ry Sedra hatramin'izao e. Zany? Hum, za ry ty efa mila anary toko mihitsy. Tena efa kivy mihitsy ange ary Sedra e. Aiza ka efa tapa-bolana izay. Le izy tonga miverina indray mandeha tao an-toby ihany izao izy niantso farany. Aza malaky manary toko izany Neny ah. Dada ange miaramila e! Ka Sady miaramila tsika fa- koa mivavaka anazy. Eny e. Izany ange mbola herezana ihany ry Sedra e. Fa na izany aza ny saina efa tsy mitombina intsony. Neny koa dia mandefandefa saina foana. Dada olona manana basy, malaky mikozy ozy bebe. Ka ny olona iadivany koa nge ry Sedra manana basy e. Zany? Hum. Oui. Dia manana basy daholo zany olona rehetra io neny? Aa ka! Ny olon-dratsy a, misy manana, dia ny miaramila sy ny polisy, izay ihany no manana. Efa nampinono ve ndry teo sa mbola tsy nampinonoana io zaza io ry Anta? Efa voky re izy ry neny dia efa matory io a. Ka tsy anaovana dite ndry zany? Hum, lasopy mihitsy aza atao Za koa bebe anaovana dite, nga anao olona miteraka ka anaovana dite ry sedra? Adala mihitsy ity zaza ity, marina e! Lasopy ny atao an-dry? Ie, lasopy atao fa tena noana koa aho zany. Ay, eny ary. Tena tsy saritaka tokoa ny avy any Dago izany marina. Tena tsisy tany nanaparaky mihitsy. Poa-basy poa-basy lava izao ny iainana. Tsy toa mahataitra ihany koa moa fa efa niainana tao anatin'ny miaramila izany. Tsy nieritreretina tena hoe halemy tahaka izao ilay dahalo fa tena mety efa nandia fianarana amin'ny fitifirana ny kay! Manahoana ny fandinihan-tao ry anona? Ianao moa tsy mba miditra ao an'efitra ao mihitsy mba mijery azy fa dia aty foana. Ie eh! K'za koa moa hitanao fa tsy dia en forme anie. Eh, fa tsy mahagaga indray Rabeza fa ka midina tsa. Milaza tsy en forme foana. Marina e! Ie eh! Ka tena mahatsiaro reraka mihitsy anie aho io Ravao e! Ah! Inona izao no mba tsarotsaroan'ny vavanao? Ny tsarotsaroan'ny vavako? Efa mieritreritra izao anao io hoe sakay indray. Ka sao dia mba zaiko. Ô ry Tiffany a! Ahoana ry Neny? Eh eh, efa mahatsiaro reraka aika anaka amin'ny fikarakarana ny zokinao fa mba jerijereo izy dia mba karakarao indray aloha fa haka souffle kely ah. Fa maninona izy ry Neny a? Hum, tsy dia azo lozana loatra anie izy anaka e! Ss, olona efa zatra miteraka ireny ve ry Neny dia ho andrasana manahoana koa? Ka na izany ary sao dia mba misy zavatra ilainy ka. Ko za ange le hirakirako ireo olona mifanareo no tena tsy tiako ry neny. Mbola ho avy koa ny anjaranao rehefa hifahana anao rehefa ho teraka e! Aa, Nga mbola iza ho moa avy no zany afaka e. aminao eo raha tsy zokinao io ihany koa? Mandehana hoa ianao fa aza be famaliana eo a! Za foana ve rangaha no mba mampifahana azy hatrizay, ny vadiny ange hadalany no te handeha any e! Ee! Tsy fidiny amin'ny vadiny akory fa asa tsy maintsy tanterahana ry Na dia Tiffany izany a! aza ry dada a! Mandehana ianao fa aza be famaliana eo. Kay. Manahoana akia ndry ato izany a? Salama akia. Nahoana ny zazakely? Salama tsara. Mahanja kely akia izy izany ka. Lahy ty sa vavy? Vehivavy ô akia. Izao kosa ve akia ndry vao manontany? Ah, dia ahoana akia arahabaina aloha izany nomen'Andriamanitry ny fary e. Mm, dia miavia haingana koa ny ndry e. Mbola elaela izany. Dia ahoana akia izy akia ny atao anaran'ity? Mm. Maninona akia raha atao hoe ny loza indray a? Andray kosa akia. Ko ny dadany ara tsy nahita azy akoriko. Ka tsy sitrapon'ny dadany kosa anie akia fa hafa le hoe zaza nilaozan-dray amin'ny hadalana Inona indray izany nilaozan-dray ao izany ry Tiffany? Nilaozan-dray le zazakely ry neny a. Dia izay no atao anarany? Asiana an'izay ko. Ty dia efa mitonatonana mihitsy marina e! Maninona rehefa miteraka anao tsy atao an'izany? Ko ny rain-janako tsy avelako mandehandeha ohatran'ny rain-janako rehetra izany rehefa rehefa teraka. Ka asa anie akia ny alehany any e! Eny akia, dia ahoana izy izany ny atao anaran'izy ity? Manja kely kosa ary mitovy an'i Neny a! Mitovy amin'iza? Mitovy an-dRavoakininina. Zafin-dRavoakininina io ko. Ty angamba dia ho savony vava tahaka an'i Neny koa rehefa. Ay mba soloy ty zaza ty fa mando ange izy izany e. Tsy vitako aloha akia izany tena miala tsiny. Io ry Neny atao fa aleo any hanasa. Soloy! Inona ary ty? Kay! Sady tsy haiko akory ange na mibata an'ity e. Tena izao mihitsy ilay tsy tiako izao ka. Aiza ihany ary Tianjato? Sady tsy heno popoka, tsy niantso, tsy nanina hatramin'izao. Ny fe-potoana aty efa tapitra ihany, efa 3 volana izay. Aleo aloha antsoiko hoe Neny e. Neny a! Oh! Avy inga aloha ianao e. Fa misy inona e? Izany ho'a ry Neny fa ajanoko eto aminao angamba aloha ity zanako ity dia andeha ho any amin'ny toeram-piasany ery Njato mihitsy aho fa ohatry ny tonga androany angamba anie ireny e. Dray, rehefa tonga ve izy ry Anta tsy haka aty ihany retour à la maison fa ndeha ho aiza? Aa ry Neny a, aleo aloha tsy hanaiko ihany izy raha toa ka mbola tonga eo fa mitaintaina ange za io ry Neny e. Mipetraha fotsiny ianao aloha fa aleo fotsiny Tiffany no irako andeha ho any. Ary aleo ary zay roa hiaraka e. Eh, tsy miana-tsiny ianao fa mamy tokoa izany vady izany anaka. Mandehana ary ka, antsoy Tiffany teo. Tiffany a! Fa haniraka indray izao nareo a! Hay indry koa ki malaina. Nareo ve ki mbaraky ny efa ny hoe mandeha tongotra Ty dia kozintina ohatran'ny inona mihitsy. Aoka izao ary e, aleo sedra na tsoko rehefa tsy handeha ndry e. Fa misy inona indray? Neny a! Ho hanasa lamba ve? Ô Neny! Hiaraka amiko ho any amin'ny. Neny a! Inona koa ara ny antsoantso ny sedra ao Ka tsy androany ve dada no tonga Neny? Ka zay indrindra ange ny resakay eto e! Andeha hanaraka anah nga elah? Andao ary fa za koa jeren'i dada. Hay ve zany hoe hijeren'i Njato e? Andeha ara zany ka. Andeha ndry. No averiko hanasa lamba ny zanaka Hiaraka zany nareo telo? Andeha zay ry Neny a. Eh aleo zany hitaiza zaza e. Ary raha mitomany eo akia zanak'i ndry dia ahoana? Ay, nga tsika maharitra ela any Omeko e. an'ity nonoko malozotra ty e. Amy janona ela any fa omeko an'ity ne e. Indray neny io a. Marina e. Tena tsy tonga akia ngamba akia izy ka. Tena Hita hoa. Tena tsisy azy nge amin'ireo miaramila tonga ireo. Ndao aloha andeha hanantona ry dia anontaniana fa aiza ny mataran'dry zareo Aleo aloha tsika hanontany ny tompon'andraikitra e. Mody ô. Mandroso ianao. Manahoana ianao tompoko? Manahoana mipetrapetraha an, vaovaonareo? Tsy izany fa vadin'i Monsieur Njato aho, dia saika nitany azy hoe. Ah, ianao ny vadin'i Monsieur Njato? Eny tompoko. Ay, ah, izany hoe izao an, anontany azy nga ianao? Izay indrindra tompoko, nijery an'ireo miaramila tonga ireo mantsy aho dia toa tsy eo ny vadiko. Eh, tsy eo mihitsy izy ka. Tsy voasoratra ato anatin'ny lisitr'ireo tonga izy fa voasoratra ao anatin'ireo lisitra tsy ao. Zany hoe zao madama a, mampionona anao izahay e. Ampionona ny sainao fa tsy fantatra mihitsy zany ny vadinao, tsy hita popoka mihitsy e, na maty na velona. Zay ary ny an-dry izay. Eh, mionona re madama, miaramila izy ka maty ho an'ny tanindrazana raha maty. Hmm. Tena mamaty tokoa ve zany ny vadiko e? Tonelo kindry a. Ah, toneo fo madama, toneo fo e. Zato. Aiza ny mataran-dry io mbola any aoriana any izy e? Neny a, fa maninona hono dada? Nivoaka Ah, toy ny tady Sitra. fahafatesana Ndao ve andeha. akia izany Fa maninona ny neny vadiko? mitomany io? Ndao mivoaka ianao e, mbola tsisy idiranao izany. Aia naninona dada hoa? Tsongoky eo ny molotrao raha mbola mitsatsemboka eo Avelao a. akia izy hahafantatra ny marina. Ndao aloha akia hody a, tsisy an'izany Ah, matimaty izay no izany. marina madama a. Ah, tsy fantatra izy hoa na maty na velona fa dia tsy tsy hita popoka aloha izy hatramin'izao. Ka matoky tsy hita Zay ary izany aloha dia fa efa andeha zay tompoko. Eny ary e, eny ary e. Veloma Inona ary ity be kinetaka be ity kia? Andry kosa akia. Ka mbola tsy fantatra ange kia izany e. Ka Za matoa tonga dia akia ho izy tsy fatifaty foana hita, any a. matoa izy tsy hita tsy tonga aty mety tsy haiko maty ngamba Ka akia ndao aloha fa izany any a. an-trano mifandinika amin'izany e. Ndao ary e. Ary aiza sedra teo? Ahoana? Ndao Io izy io hody. ka. Ndao e, ndao hody. Fa hoa neny nanina hono dada? Tsy be fanontaniana hoa sedra. Tsy hita hono izy anaka. Aza Tsy tenenina amin'ny miverina. zazakely io kia Zany. izany a. Efa zakany akia izany fa ahoana moa no tsy fantany Dia tsy tokony tsy hita hampahafantarina azy zany. ny rainy. Izany io e. Chut. Mangina ry sedra. Tena lasa feno raho-mainty mihitsy ny fiainana efa mianaka kely. Izao ity tsy maintsy mamely tena samirery amin'izay. Dada sy Neny koa tsy azo anteherana fa mbola eo koa i Tiffany e, andraikitr'izy ireo. Tsy tako intsony ity izay hatao e. Aza kivy sy mitanondrika tahaka izao foana ianao ry Anta. Manambady miaramila tsy maintsy zay ary tsy maintsy miaritra ny zavatra misy fa natao hiaro ny tanindrazany ireny e! Hum. Atao ahoana tokoa ry Neny a? Ataovy ambony foana ny moral anaka. He, maty ho an'ny tanindrazana izy raha ohatra ka sanatria ka maty. Ha! Ka ny fanantenana amin'izany ange efa kely e! Eny e, izy anie izany aloha ny fanantenana kely satria ady no natrehina tany ko. Ny any koa akory tsy hainay ko lembenana. Atao ahoana e? Mandria am-piadanana amin'ny senjato a. Izao ô. Ah, izay ihany Madame Yanta. Ay, Monsieur Rivo, Ie, mandroso ianao Monsieur tompoko. Rivo, lehiben'ny rezimanta voalohany. Eny tompoko. Manahoana nareo efa mianaka? Salama tsara izay ka. Hay, atao milamina tsara kosako. Aiza moa izay milamina eo Monsieur Rivo a. Ny hanina anio tadiavina anio, ny fianaran'ny ankizy sy ny sisa etsy andaniny e. Ny zaza rahateo mbola keliko. Mampalahelo. Atao ahoana e? Izay no anjara ka tsy maintsy zakaina madama. Ie. Fa izay indrindra no atongavako aty aminao izao madame Yanta. Eny tompoko. Hitanao tsara ny maha mpinamana anay sy monsieur Njato vadinao. Noho izany an, dia tsy haiko ny hijery fotsiny anareo e. Eny tompoko. Fa hiezaka ny mba hanao izay azoko atao. Sao dia manahirana re izany ramose a? Aa, tsy manahirana akory izany e. Tsisy mpinamana ohatran'nay sy Monsieur Njato ka mendrika raha ohatra ka izaho namany no mba hanampy ny vady aman-janany. Eny e, misaotra betsaka anao ary e. Sady za rahateo koa anie Madama Yanta tsy manambady e, ka tokony ara mba hanampy ny vadin'ny namako. Ie, misaotra betsaka indrindra. Eny e, tsisy fisaorana e. Tsisy fisaorana fa de aza matahotra ianao fa vonona ny hanampy anao aho. Azonao? Eny tompoko. De iny aloha misy fanampiana kely a, mba omeko ho anareo efa mianaka. Oay, sao dia be dia be ty ramose a! Hum, tsy be dia be iny ka mbola kely ary iny fa mbola ho avy ny manaraka. Ie, misaotra mialoha ary e. Eh, izay fa andao kely ianao vetivety aho fa mbola hiverina ihany e. Eny tompoko. Tena hafa mihitsy aloha ny fiainako hatramin'ny nanampian'i Monsieur Rivo anay izay e. Izy koa mba tsara fanahy rahateo. Eny e. Ataoko ahoana, ataoko ahoana moa no handany fanampiana anahy? Soa ihany aloha fa nisy azy e. Tena nahatsiaro malamalana mantsy aho. Dada sy Neny koa efa lasa nody any aminy any fa za rahateo moa efa afa-pana e. Efa mamely tena samirery. Ary aiza koa ary izy daty eo? Aleo aloha jerena irahana fa tena sahirana koa aho ato ka. Ny zazakely maditra. Oh dia kiry anta. Ouais, mandroso akia. Ary mangingina be fa aiza izy ta? Mbola lasa nianatra angamba akia za. Zahay koa nge avy nitady an'i zareo teo e. Izany ve kia? Mm. Mm, ary manao ahoana akia ity zanak'ndry ity izany e? Io kia izy io maditra be a. Ouais, ny laokanareo izany manitra be izany e. Ouais, eny tokoa kia. Fa inona akia ny laokanareo e? Hay, ndry koa ndana akia jereo anaty vilany ao a. Eny ary ndra sady ohatran'ny may izy izany ko. Mm, mba jereo kely akia fa za koa nge kia sahirana e. Ary manam-bola ihany ndry a. Zay indray ndry. Nga rehefa mba tsara loaka dia manam-bola e. Ok, mba kely ihany aloha. Dada sy Neny ok ka mivadi-tsaina mihitsy e. Ny amin'inona izany? Tsy manam-bola zay ko. Vola? Fa taiza aloha ndry no nahita vola e? Sa nandefa sefon-jato? Ay, ndry koa ki manana ihany sady mahasosotra. Fa taiza aloha e, lazao aho ka. Mitady vola akia, efa mamely tena samirery ange ki izao e. Zazakely ity a, tsy marina izany. Andray kosa akia. Sa hoe tanala very sampy? Aa, mbola tsy mamaiky izany e. Ka taiza akia mba teneno ahy. Aa ka, ndry koa be fanontaniana a. Endrey ara honko. Dia inona aloha ny azoko anampiana ndry e? Raha manasa ny lamban-dreo zaza reo aloha tsy mahavita a. Omeko karama kely nge ndry e. Hum, manarama zany ny patron a. Eny ary e. Ohatr'inona zany karamako Ndry kosa ve ampanasana maina eo e. Hay ambanin'ny trano kosa ve ki dia andoavana karama. Ko karama ki zany a. Ay, sy ndry koa. Ay, sangisangy daholo zany fa ka tsy efa tokony mahandro vary amin'izay ve ki? Ie. Ndraso aho raha hahandro ny varinareo dia avy eo aho manasa ny lamban'ireo zaza io e. Ie, misaotra akia. Ie. Aleo angamba aloha hampiantso an'i Madame Ianto an-telefaonina mihitsy aho ka. Sady za koa tsy afaka mihetsika firy amin'ity asako ity. Oka aloha antsoiko amin'ny telefaonina izy. Allô? Allô? Madame Ianta? Eny tompoko. Miala tsiny indrindra e. Mba raha afaka anie ianao mba mankanisa aty amin'ny birao zao fa misy ilaiko anao e. Zao? Ah, ho avy aho ka. Misaotra anao mialoha ary. Eny tompoko. Fa inona koa ary ny itadiavan'i Monsieur Rivo maika be izany? Hum, aleo aloha atrehana ihany e. Sady atao ahoana koa moa ny handany fiantsoana fa sao dia mba asa aloha izany ko. Sitranay hidiram-bola. Tena rahateo efa mananontena tiako. Or Tiffany a! Ahoana ry neny? Hum! Iza indray iny gôna niaraka taminao iny? Zay indray ry neny zay. Nga efa miaraka amin'ny gôna Ravao dra! Lainga zany ry Doladola dada. mihitsy. Marina izany ko noheverinao mitampina angaha ny masoko? Iza no mahitako? Or Mety ho olona- Tiffany e! Zay indray ry neny zay dia hiady amin'izany indray a. Moramora ihany anaka, moramora ihany. Marina anie e! Mhm, zavatra mbola tsy ataoko izany e. E eka za manko mbola malaina ny hampifana amin'izao. Ih, za indray aloha dia tsy manao ohatran'ireny Zanaka mihitsy e. vavy io Ravao a! Hum, tena marina anie zany e! De tandremo tsara hoa! Dia Zay ahoana ihany. ary dada sy neny? Ahoana? Tsy nare, tsy nandrenesana vaovao mihitsy izany momba an'i Njato. Hatramin'izao ko izany ne anaka efa zavatra efa tsy izy tsony. Dia very faty ihany izany izy? Ka aiza moa ny ahitana an'izany tsony re ry Tiffany a! Ary aza asianao resaka izany fa raha henon'i Hanta izany manjary mampitomany azy. Tsy atao eo imason'i Hanta aloha fa rariny ihany izy raha very faty ihany e. Tsaroako ihany ny nanaovany ahy ireny. Izany moa ny ataonao anaka, miady amam-paty koa anao izany. Za aloha tsy te hanino mihitsy ry Neny a. Aza manao an'izany re ry Tiffany fa tsy mety anie zany, raha henon'ny zokinao anie zany de ady tsy vita ny anareo e! Fantatro mihitsy izany dia izany no tsy hanaovako azy eo imasony e! Zaranao izany voatifitry ny dalo tany! Ko maninona? Ty vavanao mba akombony a! De miteny anao aho zay. Ssss! Sady efa tsy hita koa nge izany ry dada e! Maninona moa? Ehe ka na izany aza! Ary fa hono ary dada sy neny? Hum! Mety efa misy olon-tiana angamba i Hanta io a! Fa ahoana? Manam-bola be dia be izy. Zany? Za nge ny karamainy nanasa ny lamban'le zazakely e! Naninona raha mba izany nantsoiny? Ianao efa antitra io ve mbola antsoina hanasa lamba ihany Ravao? Dia ohatry ny nisy programa zay izy teo ko. Ee, azo omena tsiny izy. Maty anie hono vadin'ny maty ny velona, vadin'ny velona e! Tsy nataotao foana izany. Ny aza hitako ka mbola velona any Njato. Iiih! Tonga dia ho alaiko izy a! Akoho tsy naneno ohatran'izay ry Ti, Tiffany efa lanin'ny kary a! Eny ho ahy e! Fa eo aloha nareo fa andindy jeren'ny voary sedra sao efa tonga ao ry zareo ko. Hum, efa manana rendez-vous ndray a! Zay indray ry neny e! Eny e! Mandehana e! Velao ajanona ato an-trano zany dia Ehe, velao any mandehana very hoa any tsy ianao zafinareo reny ko. zafikelinay reny, mandehana! Miala tsiny indrindra Madame Hanta raha ohatra ka nampiantso anao aty amin'ny biraoko aho. Eny tompoko. Somary manahirana ihany mantsy ny asa dia tsy nisy fotoana tokony hoe handehanako any mihitsy e. Hum. Ah, voalohany indrindra dia ialako tsiny e, ialako tsiny hoa raha ohatra ka hiresaka an'ity aminao aho e. Mila namana aho, mila namana aho mba hikarakara ahy e. Fantatrao ihany fa tsy manambady aho ry Madame Hanta a. Ah, ny fiainana hono tsy mety raha tsy misy namana ihany koa. Mandreraka be le mipetraka, mipetra-drery e. De mba izay no anatsiko anao mba hoe hikarakara ahy. Hikarakara antsika mihitsy izany no tena marina e. Tsy azoko. Hikarakara antsika sa hikarakara anao hanao asa trano no tianao tenenina? Tsy azoko. Hazavao tsara. Ah, tsy hoe hanao asa trano e, fa hikarakara ny fiainantsika mihitsy. Hazavao tsara moa Monsieur Rivo a. Tsy Madame azoko izay Hanta, tianao lazaina. tsy azonao ve ny tena tiako lazaina? Ny tiako lazaina izany raha tsy azonao dia aleo tsoriko e. Ny maha mpinamana hono rehefa ela dia mivadika fifankatiavana lalina. Tia anao aho. Tia anao aho ny tena marina e. Aza manome tsiny ahy ianao fa tena tsy zakako intsony ny hitahiry ny fitiavana ato anatiko ka izay ny antony nanatsoko anao. Humm, ok aloha e, ok aloha Monsieur Rivo a, mbola tsy hitako izay lazaina anao aloha izao. Angamba hieritreritra kely aloha za e. De aleo aloha aho hody mihitsy ka. Zany ve? Humm. Inona ary maha maika anao handeha hody sady sa menatra anah Madame Hanta? Eny e, eo ihany izany, sady ny zazakely koa nge any an-trano e. Eny ary e, fantatro fa mbola misy zazakely miandry anao any an-trano Madame Hanta, nefa mba eritrereto ihany fa vonona ny hampiakatra anao tokantrano ary jereo ihany maha mpinamana anay sy Ratokolanjato e. Eny e, misaotra betsaka anao aloha fa aleo aloha za andeha dia amin'ny manaraka lazaiko anao ny eritreritro e. Eny ary e, dia iny misy 200 000 kely mba hividiananao zavatra. Misaotra tompoko. Dia ahoana indray ary izany? Ho ekeko ve ny fangatahany sa tsia? Za anefa ity efa manantena rahateo. Hum, ka raha vonona ny hikarakara sy handray an'ireo zanako ireo an-tsitrapo moa izy maninona e? Saingy na izany aza, aleo aloha aho hiteny amin'i Neny ihany ka. Sao mantsy mba manana hevitra hafa izy. Aleo izay ny atao e. Dray! Ary inona indray ty malasalasa fisainana ry Ihanta? Hum, eo mihitsy ny saika ilako an'i Neny io e. Fa ahoana? Mipetraha aloha nao dia tsisy eo ve aloha ry zareo e? E e, tsisy olona ato raha tsy za rery ky Tiffany lasa nanao basikety moa Rabeza lasa nangady lavaka. Lavaka iny indray e. Lavaka nitrena akondro hono. Hay ve e? Ka izao ry Neny a. Hum. Hitan'i Neny moa Monsieur Rivo moa tadidin'i Neny moa iny e? Ndray. Le namanjato be. miaramila iny. Ie, iny Ah, indrindra. fantatro tsara iny be galona iny, ahoana? Hitanao, mm, efa matetitetika mantsy izy mamangy anah aty. Andray. Mm. Ah. Dia rehefa ela aloha izay, efa efa efa-bolana angamba izay a. Mm. Dia androany izy hoa nampiantso anah. Dia ahoana hozy? Dia nilaza fa tia hono izy ry Dra! Neny a. Miala amin'ny sergent zany dia miditra amin'ny commandant k'inona indray ny problème? Dia ahoana aloha ny hevitry Neny amin'izany Tonga dia e? raikitra izany retsy a. Izany ve? Hum. Mm, za aloha vonona ihany fa. Izay mihitsy ambaro ny programako ny popozy amin'izany tonga dia mihinam-potsiny. Izay indrindra ka za koa nge sahirana ry Neny e. Izay. Ny ekôlazin-jaza isam-bolana tsy maintsy enjehina. Hum, dia Sy ianao grave aloha fa anie tsy e. manofa trano e. Hum. Mm. Ie ie dia amboary fotsiny programa zany fa dia milamina dia misesy io. Azon-dry? Ie. De hipetraka any aminy hono reto sa izy no haka aty? Ka mety zaniko tsy maintsy hipetraka any aminy zay Zay dia. tonga dia amle villa be any aho. Mhm. Oay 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 odoy e. Aleo mpanofaina any ity tranonay sy Njato ity dia mba Mhm. misy hikarakarana ny ekolazin'izy dahy Ampanofa e. ho any ity na 20 tsara dia efa alefaso dia aleo zany handray kosa azy. Neny a. Mhm. Aa kosa fa an'le Tonga dia efa ankizy primo ary ny io. entany e, inona indray no Moka andrasana? aloha fa le olona ary mbola tsy nifampiresaka taminy mbola valin-teniko ary mbola tsy hain'le olona akory fa mbola manontany Ay an'i Neny mbola aho. mila réponse, iza averako efa raikitra ko. Sy ie. De efa milamina zany reto fa raha i neny ny angalana hevitra tonga de mampirisika mihitsy ka olona be galona ireny commanda. Neny ô! Ahoana izay ry voary a? Ao neny, tonga ao anie ny camion monsieur ry fa haninona io neny? Hay ve, haka ny entantsika ireo ry voary a. Zany? Mm. Dia hipetraka any zany tsika neny? Ie, manomboka izao tsika dia any any no mipetraka. Fa ty trano ty tsy ty tranontsika ty a, Ah. ampanofaina anaovana ny écolage nareo da. Dia dia laha tonga dada dia ahoana? Voary a, efa tsy ho avy intsony izy. Zany? Hum. Hum, dada zany tsy tonga tsony. Ay, efa mahazo dada vaovao re nareo zao e, aza malelo amin'izany. Dada Rivo. Hum. Hum. Tena hitako tena milamina kosa mihitsy aloha miaraka amin'i Madame Ihanta e. Na ireto zanany koa ary dia miantso anà dada ary tena efa tia anà mihitsy. Mora afindra tokoa ny fitiavana a! Ary Madame Ihanta koa moa tsy mieritreritra an-dRatompokolahy intsony na hoe misaintsaina fa dia Izany eto anilany dia izaho fotsiny izao sisa. Hody ry madame Anty ô! Hay, f'izy koa ary izany. Za ihany ka le mpanofa tranonareo e! Hay ve, mandrosoa kia. Manahoana ianao tompoko? Salama tsara. Vaovao? Aa, tsy izany fa misy taratasy naterin'olona izay ity dia ta mbola tany amin'ny adiresy misy ny tranonareo ihany dia izay no nanaterako azy ety. Taratasy? Ie. Ao eky e! Ty e, ty dia izay fa lasa ahy e! Ie, veloma akia dia misaotra. Eny ô! Tena sora-tanany mihitsy ity ka. Mbola velona any ve Njato e? Aleo aloha vay sokafana dia vakiana hoe e. Oay fa inona ty mampivarahontsana be an'i Neny? Ary taratasin'iza iny Neny? Andraso aloha e. Aleo aloha vakiako ny ato anatiny. Ho anareo efa mianaka. Misaotra an'Andriamanitra fa velona aina soa aman-tsara. Aza malahelo fa hiverina aho. Mbola tsy tafaverina izao anefa aho fa mbola hiasaasa kely eto an-drenivohitra dia izay vao miverina. Afaka dimy volana eo ho eo izaho dia avy. Andriamanitro ô! Tena injato tokoa ity. Fa maninona hono Neny, taratasy taiza iny? Dadanareo ity mandefa taratasy ity e. Zany? Eny hoa. Hoe, ho avy zany dada? Aa ka, tsy izao. Fa mbola miandry kely. Dada, dadanjato? Eny hoa. Hoy faly be aho Neny. Hoy, faly be koa zao valy maheno an'izany. Hum, faly tokoa nareo dahy fa tsy fantatrareo ny adin-tsaiko a. Fa ahoana Neny? Dia atao aiza Monsieur Rivo ka? Na hoe ahoana ny fihaonanay roa indray rehefa tonga eo izy? Izy tsy manam-po niniana akory. Monsieur Rivo ne Neny dadan'i Njaminy e. Eny e, fa zao aloha an, tandremonareo dahy miteniteny an'izany amin'i Monsieur Rivo a. Zany? Tsy mahazo tenenina aminy izany. Henonareo izany? Heno hoa. Tena tsy fantan'izy dahy tokoa mantsy ny adin-tsaiko a. Faly zareo hoe tonga ny rainy. Fa ny manjo ahy kosa mba manahoana? Le hahita anjato mihitsy aho no tena efa menatra sy matahotra. Eny e, atao ahoana kosa moa efa dimy taona ange izay no nahalasanana e. Dia hadisoako ve raha efa niaraka tamin'i Rivo aho? Aleo aloha ndeha ho any amin'ny dada sy neny aho hiasa raha tratrako ao reny izay. Ody ô! Oky, mandroso zay ndry e. Hum, fa aiza akia dada sy neny? Tsy eo ry zareo fa za ve ki tsy olona? Ayy, ka hafa kosa akia ny resaka ataoko amin'i dada sy neny dia hafa ny amin-dry a. Za koa ki mba misy resaka ataoko amin-dry a. Hum, fa ahoana akia? Ahoana mihitsy moa ki ty fikanareo sy neny ty? Ny amin'inona e? Amin-dry manambady an'i Rivo ty ko. Ayy, ndry koa. Ok a, tsy andrasana hoe herintaona akory ve akia izay no nahafatesan'i Jato dia efa manambady sahady ndry? Si, efa elaela ihany kosa ange ki izay e. Ah ndray ki, mbola vao firy volana ki izay a? Hum, fa tsy eo ve aloha zareo e? Fa misy inona ki a? Teneno amiko ny hafatra dia holazaiko amin-dry zareo. Ah ka, aleo foana aloha handeha dia rehefa tonga ry zareo dia asivy mankany amiko neny. Io tsy fitiavan-dry ahy io ihany ange no tsy itiavako an-dry e. Ohatray, Fa za ve midika hoe tsy tia an-dry? Ato ihany Ki zatra mihitsy a. Fa inona indray ty mampifamaly anareo ato ty? Manao ahoana aloha ny fahasalamana ry Anta? Salama tsara ry Neny a! Ah, fa misy inona? Avy aloha nareo roa misy zavatra resahiko Nga tsy milamina nga ny tokantrano any indray? Ah, ka tsy izany. Ah! Fa ahoana? Avia aloha e! Eny ary ka ento ty resaka ao ary. Zao ry Dada sy Neny a! Hum. Mbola velona any Njato. Inona? Zany hoa! Nitsangana tamin'ny maty? Aa! Tsy fantatro izay nahazo azy tany fa nandefa taratasy izy, tary amin'ny adiresin'ny tranonay tary. Izany? Hum, dia naterin'ireo mpanofa trano ireo tato aminay ilay izy. Dia ahoana hono? Ho avy hono izy e, hitaditady vola kely any an-drenivohitra dia miverina izy rehefa mahazoazo vola. Loza izany marina! Ianao ty efa manambady? Izany ve loza Rabezaka miaramila no valin'ny miaramila ka inona indray a? Ha! Ka ny olana ange dia izao ry dada sy neny e. Hum! Izy ho avy. Za efa bevohoka. Ye! Ty, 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 ty. Sady zanaka sergent ny ao aminao mbola zanaka commandant koa ny ao an-kibo. Neneny koa zany mahasosotra. Nendravao anie entiny vazivazy daholo e. Na tsy vazivazy fa tsy tokony tezitra injato e. Miaramila ihany ny ao an-kibo. Fa ahoana aloha ny atao amin'izany e? Ze mahatsara zavatra atao. Ka inona no mahatsara zavatra amin'izany Ravao a? Eh eh de tsy haiko tsony fa de rafotsy be very laona ianao ko miandry ze gadonany zany ko. Hum. Izy dahy ao fa faly ery. De ahoana hozy Rivo? Tsy mbola fantany zany ka. Ka tokony hampifantarinao azy. Aa aoka aloha fa manjary lasa disadisa be ao an-tranonay ao ka. Samy maramila anie reo ny hihaona eo ry i Anta de mifampitifitra eo amizay a. Aa tsy afaky ny hanao an'izany izy ry Neny a. Sady nenah le gidragidra mandrapatonga tsy fantatra izy na firy volana na firy taona vao tonga de za ve ny disadisa ny ao an-trano ao foana? Izay mihitsy anie no olana aminazy ity anaka e! Naninona ary izy raha tonga de efa voatifitra tany de tsy nitsangana intsony, izao de nitsangana malaky, Andray kosa ry neny. mampisy disadisa. Hum ka tsy mety kosa indray zany. Ny tena marina anie ka ny mampiasa saina ohatran'izao no tsy voako. Aleo aloha za andeha e. Sao dia Eny ary tonga dia ihany koa alaminao ny eninao fa anao io. Ianta. Ahoana akia? Na dia tsy lazain-dry ange fa lazain'i dada sy neny ihany secret an-dry e. Nga moa ki hoe atahorana ny hilazana azy amin-dry a? Dia ahoana indray izany? Zao e, hiatrehana aloha izay avy. Tsy hita akory tsy hita izay hanaovana an-dry ity e. Tena tsy hita mihitsy, tsy mba mandinika mihitsy nareo vao manao zavatra. Tambatambazina iny rangahy iny vola dia efa manaiky. Tambatambazina ahoana kosa moa kia? Sh! Tsy mba mandinika akory ve kia hoe maty Njato any sa tsy maty a? Ka a, olona efa ela be tsy tonga kosa ve kia dia za ho sahirana eto, Aziz nga fantatra hoe maty sa velona tany amin'ny nandehanany tany? Za ndray ve no omenareo tsiny amin'izany? Hay ndry nge zany no mamaly azy raha ohatra tonga eo Njato e! Ka za nge tsy Teneno matahotra fotsiny hoe. an'Njato e! Ko inona ary ny tarainandry Fa sady mampivarahonjana ndry ohatr'izao? Ataovy amin-dry kosa akia ny toerana a! Ndry a manambady an-dRivo, dia nefa ndry efa bevoka, vadin-dry tonga manantena an-dry dia ahoana? Dia zao kia a! Hum? Efa niaraka ihany zay sy Njato taloha dia omena ahy ndraiky i Njato a! Aa! Aleo izy hisafidy izay tiany aloha. Tsy mandrara an'izay fitiavanareo aho raha ohatra ka tia ndry. Ary tena efa tsy tia an'i Njato ange ndry izany e! Aiza kosa e aa! Hitako. Raha tsy tia azy ve za dia ndeha harary saina ohatr'izao? Vadiko akia tiako a! Dia ahoana akia efa Zanako telo fantatr'i be izao Rivo? no niaraka taminy e! Aa ka! Dia maninona raha Rivo izany ny atsipy? Dia tsy mitaingina camion intsony ndry. Ei, hita eo kia izany ka! Ndry koa Fa manana rahoviana ihany hono izy e! no tonga e? Mbola tsy fantatra akia, hitaditady vola kely aloha izy dia miverina hono izy fa hitan-dry ihany fa efa tsy tafiditra miasa ary intsony ange e. Tsy hitan-dry intsony izany izay ataoko. Dia ahoana akia? Inona aloha ny azoko anampiana anareo ato e? Be da be akia ny ao a. Efa mahazatra akia izany a. Tsy andriko mihitsy nahitako ny vady aman-janako. Mino aho izao fa efa nieritreritra mihitsy zareo hoe efa maty aho, satria tsy taverina niaraka tamin'ireny andiana miaramila izay avy taty atsimo ireny. Mandroso! Manao ahoana ianao madama? Manao ahoana tompoko fa iza no tadiavinao? Fa nankaiza angaha ny olona mipetraka tato? Madame Ihanta ve no tadiavinao? Ie, izy indrindra ka. Toa mipetraka any amin'ny camp anie izy e! Mipetraka any amin'ny camp, any amin'ny camp miaramila? Ay, misaotra anao ary, ary miala tsiny raha nanabataba. Tsisy tsiny ka! Oadray! Mba nitsetra kosa angamba ny lehibe ka nomen-jareo any amin'ny camp miaramila ny vady aman-janako. Aleo aloha ho any amin'i dada sy neny aho, ray aman-drenin'i Ihanta. Tonga de dra! Ary inona no mampatahotra an'i Neny e? Tena izy sa sarotsarony sa lolo? Za ty ry Neny a, 100. Eny e, fantatro fa 100. Fa iza izany ry Neny a? 100 io ry ry Tiffany a! Maninona? 100 a! Dry. Manao ahoana Tiffany? Manao ahoana ianao? Ary maninona hoa nareo toa matahotra daholo e? Ianao Fa ve za ty ve e? no heverinareo lolo e? Eny hoa ka iza marina e? Sao dia lolo? 100 ve ty? Za ty ry Andriamanitro. Neny sy Tiffany a! Mandroso aloha e! Inona koa raha mahazo an'i Neny e? Ary maninona ianao no toa ohatran'ny mandringa? Hita hoa. Ah tsy izany fa tato no voatifitra tamiko e. Mipetrapetraha aloha e! Mipetraha aloha, mipetraha! Andriamanitro o, loza inona ity? Manahoana aloha ny fahasalamanareo e? Ah, salama Salama, izay ka. salama zay. Ie, salama Mm. tsara daholo. Ary aiza ny vady aman-janako? Mm, la- lasa niasa zareo fa ho ho avy eo e. I- Izy telo dahy lasa nianatra. Ary neny toa tsy miteny. Eny e, zay voalazan'i Tiffany zay ka. Ah, Zay voalazany dia efa ah, Apetraka eo voalazany. aloha nareo ry dada sy neny a. Eny a, ohatr'izay, Ah, ouais, zanako hey, dada lahy kay. marina. Zay ry Njato a. Eny ary e. Manahoana dada? Salama tsara, tonga vao zao. Vao zao mihitsy ka. Hay, arahabaina aloha tsy maty fo aman'aina. Misaotra ry dada. Ary aiza ny vady aman-janako ry neny a? Zany hoe. Zany hoe ahoana e? Aiza? Hoe any amin'ny camp? Ie, efa nahazo camp. Fa iza no nanome anazy ny camp any amin'ny camp any? Ee, dia ny tompon'ny camp. Tsy azoko mihitsy ny tianao re ho lazaina. Zao leroa, aza manome tsiny ialahy fa nanambady izy. Ah! Nanambady an'iza? Nanemba- nanambady an'i Komanda. Komanda Rivo? Ie. Aleo aho ho any zao. Ho any aho. E, moramora ihany re ry Njato fa aza tonga dia enti-po ohatran'izany fa miaramila ianao a! Calme ihany fa samy miaramila. Andriamanitro, iza ary izany? Ianta! Ka tsy 100 ve izany e? Ianta, avoay ahy e! Inona re ny ataoko e? Tiako ity fa ngeza be mamenatra anah. Ianta! Tsy hita 100 mihitsy aho ka. Aiza daholo koa ary izy daty eo? Ohatray. Sedra! Misy olona ve ato? Sedra! Ahoana ny eny? Voay kely izany olona izany. Wa dada ny eny! Ny zanako marina etsy botroko izany zanako izany sedra kely. Andray, aiza neny? Ao an-trano ao izy, ao an-trano ao. Neny ah dada! Mandroso e! Tonga dia kivy mihitsy ianao mahita anah ry Anta a! Manahoana aloha ny fahasalamanao e? Salama tsara, mipetrapetraha ianao. Hipetraka mihitsy ka. Taiza foana dada? Marenina aloha elah fa hiresaka amin'ny renin'lah ry Setra. I Anta? Hum. Fa maninona ato ianao? 100 a! Manameloka ahy ve ianao e? Fafao ny ranomasonao ka! Maninona ato ianao? Izay valiana. Aza mivatravatra be io moa ry 100 a! Tsy fidiny anah ange izao e! Fa ahoana? Iza moa no nanam-po anao hoe firy taona lasa izay mbola velona ianao? Dia manome tsiny ahy ianao? Manambady izany ianao? Hum. Iza ny vadinao? Monsieur Rivo dada. Mareniny lahy. Iza ny vadinao ah? Ka izany efa voalazan'izaho moa ry 100 fa aza mila vanona. Dia namako ihany ve ny hamadinao anah? Tsy mba nahandry ahy akory ve ianao ry Anta e? 100 a, firy taona moa izay ny lasa e? Eny e, tsy hanome tsiny anao aho satria tsy tany amin'ny ady tokoa ianao ary na ireo namako nody taty ary dia mino aho fa nilaza taminao fa maty aho. Saingy tsoriko aminao fa tsy maty aho fa zao hitanao velona zao. Fa taiza foana dada? Mareniny lahy aho. Ady tokoa ny tany ry Ianta. Dia mbola tia ahy ianao zany sa hijanona amin'ny Rivo? 100 a! Tsy hitako nge ze atao e! Mbola tia anao aho satria zaza telo be zao niarahako nanana taminao. Nefa Andriamanitro o! Ah! Monsieur Rivo! Manaja anao mon commandant. Ary tonga avy iny se? Ah, tonga avy zao monsieur commandant. Arahabaina aloha tsy maty! Miala tsiny koa fa zay tsy afaka niandry an'se kitan'se reny ady mamay reny fa taiza se? Zany hoe rehefa nandeha ny ady mon commandant de voatifitra io tongotro io. Ah! Tsy nahita an'ireo namako intsony aho monsieur le commandant de tratran'ireo dahalo aho. Rehefa tratrany moa de nentin'izy ireo tany amin'ny toerana nisy anazy e. Ah! De nampahorian'izy ireo tany aho e. Nataony daholo mihitsy ny tena famaizana rehetra nanaovana ahy. Hum! Ny varavarana anidiny ahy koa dia varavaram-by ary tena faran'izay mafy e. Fa io mon commandant rehefa tojo amin'ny tenina ny vintana tsara dia tsy maintsy hita foana ny mangirana. Fototra teo am-pelatanan'izy ireo ihany amin'ny farany. Tsy nampoizina izy ireo mihitsy tao anatin'ny torimasony no nialako moramora ary nitsoahako tao amin'ilay toerana. Hum! Dia zao niezaka no tonga aty an-tanàna izao e. Ay! Arahabaina aloha izany fa tafita soamatsara se e! Misaotra monsieur le commandant. Hum! Ka ataoko angamba fa efa fantatr'i se ny tantara monsieur Njato. Eny tompoko. Io moa ny vadin'i se afaka ny hanazava bebe kokoa e! De anjaran'i se ny mandinika. Resao ry Ihanta. Mihaino anao aho ry Ihanta. Tsy hitako intsony ange izay lazaina ry Njato e. Tsy efa mazava aminao ve izao? Rehefa lasa ianao dia tsy maintsy sahirana be aho e. Hmm? Dia izy mba namonjy ahy teto. Za namonjy azy e. Eny e, namonjy azy ianao mon commandant. Nefa dia namonjy azy naka azy vady ihany koa. Monsieur Njato a! Hanome tsiny azy ve elah? Dia hanome tsiny ahy koa ve elah? Fantarin'lah tsara fa na iza na iza nieritreritra dia tsy hieritreritra an'se ho velona izany intsony satria tany amin'ny toeram-piadiana. Ary rehefa niverina ny miaramila dia nojerena ny manky nojerena ny ampy. Anisan'ny tsy tao anatin'ny niverina se. Ahoana moa ny eritreretan'ny vadin'i se hoe velona se ary ahoana koa ny eritreretanay hoe velona se? Fantaro tsara fa naman'i se aho Monsieur Njato. Fantatro izany hoe mon commandant. Naman'i se aho ary nanao soa ny vadin'i se fa tsy nanao ratsy. Ka tsy haiko aloha amin'izay fieritreretan'i se hoe izaho ve sa i se sa ny vadin'i se no tokony ho diso? Hum? Raha ohatra ka fahadisoako Monsieur Njato a, dia ifonako eo anatrehan'i se. Dia ahoana izany ry Njato? Tsy fantatro e. Za koa anie akory tsy hoe nikiry tia hijanona any fa teo am-pelatanan'ireo dahalo e. Ka tsy fantatro na i iza no tokony ho diso na izaho na ianareo. Hum. Fantatrao tsara angamba ry Anta fa efa nivoaditsika sy ianao fa tsy hisaraka mandrakizay. Noeritreretiko fa raha nieritreretinao maty aho, tsy tokony nanambady intsony ianao. Ka tsy afa-manoatra ange za ry Njato e! Tsy hitako ary izay atao, zaza zanakitsika efa firy? Dia sanatria ve hanome hanome tsiny ahy ianao ka hilaza fa hadisoako izao e? Marina tokoa ny azy Monsieur Njato a! Dia hanamarina ny tsiny amin'i Madame Ihanta zany se dia hilaza hoe hadisoany marina ve? Renao teo ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe Hadisoako ve? Tantara nosoratan'i Olda. Holalaovin-dRavoakininina miaraka amin'i Olda ary i Santatry ny Aina.